Viva 98.8. Anatitra ny fiarapana top classy tokofavy amin'izao takarivan'ny alakamisy izao. Ny fotoana fahatelo an'ny fampahalalam-baovao no miaraka aminao eto ny novon'ny onjam-peon'ny Viva Radio. Koa dia asaina mpanajana ianao anaraka izany. Ny namantsika Andra Zafitsalama no etsy amin'ny lafin'ny teknika. Bolany akon'ny fiverenana tanindrazana tao eo amin'andriamatoa filohan'ny fahefanavy niteteza mita Andra Joelina. Io no mbola azombara fa mitana ny sain'ny mpanara-bavao maro amin'izao fotoana izao. Isan'ny zava-dehibe tokoa mantsy teo amin'izay fivahinianana tany ivelany nataon'ny filohan'ny fahefanavy niteteza mita sy ny tomponandraikitra miara-dia taminy ny fametrahana ny anjara toeran'i Madagasikara eo amin'izany fiainan'ny firenena izany eo anivon'ny fianakaviambe iraisam-pirenena ary dia nisy araka ny efa fantatra ny fahafahany nisehatra teo amin'ny fivorimben'ny firenena mikambana amin'ny tomponandraikitra ara-panjakana manokana azy ary ankoatra io dia nandray fitenenana ihany koa teo amin'izany fivorimben'ny firenena mikambana izany izy. Nisy ihany koa ny fandraisan'ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana Andriamatoa Ban Ki-moon ny filoha ny fanjakana malagasy ary resaka momba ny raharaha ifandraisa Madagasikara eo amin'izany sehatra iraisam-pirenena izany no tena ny fotoana izany fifanatrehana izany. Ny fahatongavany andro amin'ny dia nanasongadinana fa dia tafaverina tanteraka eo amin'izany tontolo ny fianakaviambe iraisam-pirenena izany i Madagasikara rehefa tsy afaka nandray anjara nandritry ny telo taona teo amin'izany sehatra izany noho ny olana ara-politika izay nitranga teto amin'ny tany sy ny firenena. Toy izao ny lahateny nataon'ny filoha Andra Joelina teny am-pahatongavana teny Vato izay namaritany mazava izay fiverenan'i Madagasikara eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena izay. Tompoko lahy, tompoko vavy, misaotra, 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 misaotra antsika rehetra tonga maro be eto nitsena ny tenanay mivady amin'izao andro lehibe izao. Fa ny voalohany dia misaotra tokoa tsika an'Andriamanitra satria nanazava ny lalantsika izy ary indrindra indrindra tsy diso lalantsika fa nitsilovy ny hatrany ary mahitsy ny lalantsika, fantatsika ny lalakizorana ary fantatsika ny lalana tokony ho aleh ary fantatsika ny lalana tokony hanavotana an'ity Madagasikara firenentsika ity tompoko lahy, tompoko vavy. Nininona holazaina, nininona ho tenenina, nininona tsikera tao dia tafapetraka amin'ny toerana misy azy i Madagasikara ankehitriny eo anatrehan'ny sehatra iraisam-pirenena. Nandritra ny telo taona dia banga ny toerantsika teo anivon'ny sehatra iraisam-pirenena. Nandritra ny telo taona dia tsy nakatoavina na tsy nekeny na napetraka dôly ny anaram-bositra rehetrarehetra izao tamin'ity fitondrana teteza mihitsy ity. Fa kosa ankehitriny dia miara-miaiky, miara-manaiky fa nisy antony ny tolona natao teto amin'ny firenena ary manaiky ihany koa ny fitondrana sy ny teteza mihitsy ankehitriny ny fianakaviambe iraisam-pirenena tompoko lahy, tompoko vavy. Eto aho dia mahita an'ireny saina maro be ary ho fahofanareo ireny dia matsiaro le teny nataontsika hoe ny ampom-pirenena sy ny fitiavan-tanindrazana satria ny dobo tokoa ny foko rehefa ny raisy ny tomponandraikitra voalohany ao amin'ny fikambanany vondrona iraisam-pirenena ny tomponandraikitra faratapony dia tsy izy zany fa ny sekretera jeneraly ny Nations Unies dia i Ban Ki-moon. Ary tamin'izany fotoana izany dia nipetraka teo ankavian'ny saina-pirenena
nan sain nan fiana kavimbera sa pirenena nisena pirenena malagasy Marx antuk lastup vavy fanverna arnaz fakatoavana teo anatean'izao tontolo izao ny firenena malagasy ary dia isoratsika indrindra andriamanitra sy niezakatsika retraretra vaoka malagasy tao anatin'izay telo taona izay fantatro ary tsapako fa mbola betsaka ireo ezaka tokony ho atao tsapatsika ihany koa fa dingana ray lehibe dingana goavana indingana nataotsika iny mbola betsaka nefa ny olana tokony ovahantsika ka zay indrindra no teneniko hoe tsika dia tsikivy satria manana ny finoana manana ny fanantenana fa tsy maintsy ho tafita ity firenentsika tia satria mirahintsika ary mila ny fanampianao tsirairay avy ny fitondrana tompoko lasy tompoko vavy tsy ho lavaka bary fa ny amaranako azy dia tsotra naniry isika ny amoaka ny firenena amin'ny krizy ary nolazaiko tena misehatra iraisam-pireneny fa ny famahanany olana ara-politika eto Madagasikara dia ny finoanany tsirairay avy fa tsy hisy intsony ny sarisarym-pifidianana atao eto amin'ny firenen eto amin'ity firenena ity nidikan'izany dia hoe zay tena safidim-bahoaka izay tena hevitry ny vahoaka malagasy ny fitambarany ny hevitry ny olom-pirenena tsirairay avy amin'ny alalan'ny fifidianana madio mangarahara zay no hafahantsika mamoaka n'ity firenena ity ao anatin'ny krizy ary tsy hiverena ny krizy intsony ankehitriny dia afaka milaza sy manambara aminareo rehetra aho fa nanaiky ny fianakaviambe raisam-pirenena nanaiky ny sekretera jeneraly ny nations unis fa anampy any madagasikara amin'ny fanatotosana ny fifidianana eto amin'ny firenena zay ho totosantsika tsy hoela tompoko lahy tompoko vavy nanaiky ihany koa ny union européenne fa anampy na ara-teknika na ara-bola amin'ny fanatotosana an'izany fifidianana izany koa maherezy isika mila nyfamometana antsika fa tsy maintsy avotantsika ary tsy maintsy ho avotro Madagasikara misaotra tompoko lahy makasitraka tompoko vavy fa talohany nandraisan'ny filoha Andrajoelina fitenenana teny Ivato androany maraina dia ny fandimby nandray ny fitenenany fiarabanazy ireo filoha mpitarika ny androm-panjakana isantokony ny filohan'ny kongresin'ny tetezameta ny filohan'ny filankevitra ambonin'ny tetezameta ny lehiben'ny gouvernementa ny prime ministra Camille Vital ny filohan'ny kongresin'ny tetezameta raha arina vandrainatoandro nondeha iarahantsika manaraka ny lahateny izay nataony tamin'izany anamatoa filohan'ny fahefanaharo ny tetezamita tompoko lahy sy tompoko vavy mbola tsaroko anamatoa filoha misy amantsika voalohany na nyfakafakana ny vaholana ivoana amin'ny krizy politika eto Madagasikara adiezika mahady no ny fanaovana tamin'izany atsapako tao amin'ny nosionanio misy ny avanao amita malaky ny tetezamita betsaka tokoa ny sera de efa nandalovana ary maro ny sedra efa niana raha tsy apatsia afatsy ireny tia natao tany afrika ireny aho nody zety ny akediny ny ranona takaina vosony tamin'ny fito ambin'ny folo septambra raika ambin'ny folo sy roa arivo mitory zotra ny kiany ny fianakaviambe ny asam-pirenena ny fahefana sy ny fanjakana malagasy ny kena tokoa ahy fa ianao no filohany tetezamita ka miaraba ampanetetena alematoa filoha tetezamita sady filoha mpanjakana engany alemanitra ombanao anome fazavatsaina sy fahendrena mirasoa feno anao sy manamatoa vadinao mba atotosy anatsaka siantaviny zany asa manadraikity zany
tout les autres coups, nous vous unis, ça ne va bien à l'âge, il est sur mon autre. Il a une petite philomène. Il a une petite, il l'a moi, mon appelle. A l'indignité, il fait mal à la lac, nous voulons économique et sociale, nous sommes sur tous les autres. A Kétine, ma mémoire est nous. Il tout tient en refusant, il y a la miassa, en petit tient avec Madagascar. On a l'eau, fierté dans la miassamdaï. Tout notre cousin, il est réel, monsieur la miassa, fait nous, en petit tient. Ça dit, j'ai dans les Malagasy, il n'a pire dans le Yamto, from Ifandretana, Israël, non, c'est qu'il y a la Tangaran. Madame Mansoua, on a l'eau, il y a la l'eau, sauf que nous avons l'aga, en les Malagasy, en la Tarana, nous sommes en Malagasy. Et papa Marana, il s'y a, il s'y a, il n'y a pas pour Tikia, qui est un avocat, il a un milieu, un milieu. Ils sont pris dans des zones vite. Et en ce sens, la salle nous avons tout le monde qui a été mais maintenant, quand il y a un salaire, nous avons toujours fait un tout. Fa ao anatin'izay tontolo politika izay ihany dia nisy ny famoriana mpanao gazety nataon-dreo ny vonian'ny Tokoarema amin'ny anaran'ireo antsoina hoe direction collégiale izay nanazava ny tontolon'ny raharaham-pirenena nisy aloha ny famelabelarana ny anjara toerana izany antsoina hoe direction collégiale ny Arema izany ka anoritan'izy ireo fa taorian'ny fandehanan'ny sekretary nasionaly ny teo antokoty tany ivelany sy kanamoronany antoko taorian'izay dia voatery tsy maintsy natsangana izany Arema direction collégiale izany satria zary nirodana avokoa ireo rafitra ambony na ny staff eo anivon'izany te antoko izany notendrena ary nomena ny andraikitra ho amin'ny fitarihana ny direction collégiale eo anivon'ny Arema ity izany andriamatoa Robson Jean Victor raha ny fanampanazavany ho tolakandro io noho izany hoe izy ireo dia miverin'izy ireo fa manana ny voninahitra tokony isalorana izany antoko izany eo anoloan'ny adihevitra isan-karazany izay misy amin'izao fotoana ary dia hamafisin'izy ireo fa ny direction collégiale ny Arema tarihan'ny Robson Jean Victor dia manana ny anjara toerany tamin'ny fanatanterahana sony an'ilay Dina Velorano Republikanina ikambanana vondrokery politika misa folo amin'izay fandrafetana fenitra republikanina izay nandray anjara ihany koa tamin'ny fifanatonana sy ny fifampiresahana tamin'ny akolafy telo sy zareo tao anivon'ity Dina Velorano Republikanina ity izany rafitry ny direction collégiale ny Arema izany eo anolohan'ny toejavatra kehitriny izay verina fa tokony ivoahana ao anatin'ny krizy dia manao antsoavy reto eo anivon'ny direction collégiale ny Arema ireto fa tokony atsahatra ny kabary miendrika fandrangitana ka mety hiteraka fanafitohinana sy fankahalana eo amin'ny andaniny sy ny ankilany akoatra io dia tokony aato ihany koa ny fiantsiana amin'ny endriny rehetra hoe ity rafitry ny direction collégiale ity indrindra ny any amin'ireo aina aman-jery mba hisorohana ny fikorotana ny saim-bahoaka ambonin'ireo moa dia no mafisin'ity rafitra eo anivon'ny Arema ity no tokony amerana ny fiafaran'ny rafitra tetezamita ny fepotoana tetezamita izany ary tokony ho hitantaratra amin'ireo rafim-panjakana misy sy ajoro ny fifandanjana sy ny antsoina hoe miralenta ory zareo eo anivon'ity antoko Arema rafitra direction collégiale tarihinga Robson Jean Victor ity amafisin'izy ireo fa izany direction collégiale ny Arema izany dia nahazahoana lalana ny fametrahana azy ara-panjakana ary dia izy ireo no misolo tena izany antoko Arema izany amin'ny sehatra izay ivelany ny antoko amin'izay tontolony politika sy ny fifidianana efa nambaran'ny filohan-drajoelina izay dia manana ny heviny ireo antsoina hoe manana fahasembanana izay mahatsiaro sahirana amin'ny fanatanterahana ny zony rehefa misy ny fotoana izay tokony hisitrahan'izy ireo izany amin'ny fandraisana anjara amin'ny raharaha politika isan'ireny ohatra ny fahasiaranana mianjady amin'ireo manana fahasembanana tahaka ireo tsy mahitana jamba indrindra amin'izao firosoana amin'ny fampiasana ny vatotokana bulletin unika
ka tsy maintsy andraisana penina ho fanamariana ny safidin'ny tena izany. Torak' izany ihany koa ho an'ireo marenina dia tsy afaka andray anjara amin'ny ady hevitra eo anoloan'ny fampielezan-kevitra sy ny propaganda izy ireo ka mila ny antsoina hoe mpandika teny izay isan'ny zo tokony isitrahan'ireo manana fahasembanan'ireo. Eo anoloan'izany no hitondran'ny iray amin'ireo mpikambana ao anatin'izany olona manana fahasembanana izany ny heviny izay tokony isitrahan'izy ireo ny zony. Ny fahazahoan'olona manana fahasembanana amin'ny fidy izany a dia anisan'ny zavatra mba takinay hoe ahafahany mandray anjara tanteraka ny fifidiana satria misy sakana maromaro izy ireny. Ohatra fotsiny izany izao ho an'ny olona jamba raha andeha hifidy izany amin'ilay bulletin unique antsika amin'izao ohatra dia somary sahirana izy satria tsy maintsy mila olona izy maccompagne azy hicoche an'izay hoe iza no tiany hovidiana dia efa tsy dia voahaja loatra izany izao amin'izay. Ho an'ny marenina ndray kosa ohatra izany a eo amin'ilay resaka propaganda sotr'izay tsy afaka mba malala izy zany hoe iza tokoa no vidiko satria amin'ireny propaganda atao ireny izany a dia tsisy mpandika teny dia ohatrany hoe mifidifidy amin'izao fotsiny izy zany rehefa hifidy an'ilay olona. Ho an'ny manana fahasembana ara-batana indray ohatra ny amin'ilay bureau de vote mihitsy a mety hoe miakatra totohatra be ilay izy na mety ho lavitra be raha amin'ny sendra ilay any ambanivohitra dia mety antony hahatonga an'ilay olona tsy manana fahasembanana andray anjara ny fifidianana izay satria eo amin'ny fahasahiranany. Dia izay izany zavatra tsinay ampitaina hoe eo amin'ilay fanaovana ilay fifidianana dia mba tokony ho jerena izany ny ahafahan'ny olona manana fahasembanana andray anjara feno amin'ilay fifidianana. Eo amin'ny vaovao avy any amin'ny faritra dia misy ny atrikasa momba ny fanavaozana sy ny fanatsarana ny tontolon'ny fitaterana. Any Fianarantsoa no anaovana izany atrikasa izany. Ny namana mpanao gazety any Fianarantsoa dia efa ao amin'ny antso tarobeoka dia omena ny mpanao gazety ny vivahan'ny Fianarantsoa ny fanazavana izay tontolo manodidina ny fitaterana izay. Marina tokoa izany ny namana soava sy ianareo namana mpanolotra ny vaovao ny PNO Ajaina ny Radio Viva aty Antananarivo. Manatanteraka dinikasa fatsakakevitra ao amin'ny hôtely tombontsoa eto isa Fianarantsoa ny nanomboka ny maraina ny alarobia 28 septambra 1340 ka tsy farana ratsy ny zoma 30 septambra 1340 ty ihany a ho avy izao ireo voakasika amin'ny fitaterana an-tanety ahitana ny ministeran'ny fitaterana soloin'ny tale generaliny tale regionaly azafady ny fitaterana ty Fianarantsoa ny avy any Antananarivo ny avy ao amin'ny polisy pirenena izay fantatsika amin'ireny polisy misava fiara eny an-dalana ireny. Ahitana ihany koa ny avy eo amin'ny gendarmeriepirenena izay fantatra amin'ny fomba filaza hoe brigade routiera ary ny avy eo amin'ny commune ny Fianarantsoa renivohitra ny avy eo amin'ny distrika sy ny avy amin'ny faritra Matiatambony eo ihany koa ny solotena sy ny delegasiona hafa. Ny tanjon'ny dinikasa fatsakakevitra ity moa dia ny kifehezana ny fitaterana an-tanety ny olona sy ny entana. Araka ny nambarany tomponandraika ity atao eto Fianarantsoa ity no andian'ny fahadimina tao teto Madagasikara taorianan'ireo loza maro nandrepaka ain'olona teo amin'ny fitanterana na andrenivohitra io na ambanivohitra. Ny andian'ny fahadimina tao teto Fianarantsoa ihany koa iny tomponandraikitra no tena nahazahoana fandraisana anjara betsaka indrindra. Aorian'izao dinikasa atao eto Fianarantsoa izao dia isy ny fandravonana nasionaly izay atao any Antananarivo mazava loatra. Antenaina ary fa tsy hijanona ambolona tabatra ihany ny fatsakakevitra sy ny hevitra toy izao fa mba hahaharo ny ain'ny mpandeha ka hampihena ireny loza mifanesisesy miteraka famoizana aina teto Madagasikara ireny. Tahak'izay ny namana ny vaovao azo ampitaina ty Matiatambony avy ety amin'ny François Xavier Andriamanako avy Radio Viva Fianarantsoa. Mankasitraka anao namana François avy eo amin'ny Viva Fianarantsoa napita izay vaovao tokony ho fantatry ny aty andrenivohitra Antananarivo izay. Eo amin'ny tontolon'ny fampanjarin-tsakafo kosa dia misy ny ezaka izay atao eo amin'izay lafiny fitrandrahana ny sakafo tokony hoanin'ny mponina. Ankoatr'ireo sakafo mahazatra na ny anikotrana izay efa fahita matsy dia isan'ny adinidino
ny Oviala. Oviala izay manana ny anjara toerana eo amin'izay tontolo amin'ny fampanjariana ny sakafo izay nisy ny fanamarihana ny androm-pirenena ho an'izany Oviala izany, mitondra fanazavana ny tomponandraikitra misahana ny fampiroboroboana ny fampiasana ny Oviala ho amin'ny tontolon'ny fampanjariana ny sakafo. Ny tena tanjon'ny andro nasionaly ho an'ny Oviala izany dia fampahafantarana ny vahoaka an'Antananarivo sy Madagasikara ny izay mety ho tombontsoa entin'ny Oviala eo amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Ny Oviala moa dia anisan'ny mandray anjara amin'ny fanatsarana ny fanjarin-tsakafo, fiarovana ny tontolo iainana, ny ady ihany koa amin'ny fiovaovan'ny toetrandro ary ny fanatsarana ny tahan'ny fahafahana an-tsekoly sy ny fiarovana izany amin'ny loza ara-voajanahary. Inona ny tena mampiavaka an'ity vokatra iray ity raha mitaha amin'ireo vokatra sasany? Raha oharina amin'ny vokatra hafa izy izany dia ny Oviala anisan'ny vokatra iray ambony dia ambony ny tahapahavokarana, mety azahoana hatramin'ny 30 taonina isan'ny hektara izy. Izy ihany koa dia ambony ireo singa ara-tsakafo entiny na amin'ny resaka kalori izany na amin'ny resaka vitamina, betsaka kokoa ny vitamina entiny. Anisan'ny azo tehirizina maharitra ihany koa izy satria raha ohatra ka amin'ny endriny tsotra izy dia azo tehirizina mandritra ny 3 volana, raha mainina izy dia azo tehirizina mandritra ny 5 volana ary azo tehirizina mandritra ny taona maro. Ary farany dia anisan'ny vokatra anankiray ihany koa izy izany hoe ahafahana mahazo ireo karazan-tsakafo rehetra izay tiana atao aminy, manomboka hatrany amin'ny tsakitsaky ka hatrany amin'ny desera, mandalo amin'ny entrée izany na ny fanokafam-bavony, afaka mahasolo loka sy vary izy ary azo atao gâteau sy ahodina ho sakafo izay mety araka ny fahafaham-mividy sy ny fahafaha-manodina ny olona tsirairay avy. Manao anandray kosa ny vokatra eto Madagasikara? Eto Madagasikara izany dia efa manenika ny faritra 20 izao ny fambolenany Oviala, raha ohatra ka nanomboka tany amin'ny taona 5 sy 8 arivo no nanomboana nambolena azy tany amin'ny faritra Otomatsiatra sy Menabe. Ankehitriny izany ireo faritra 20 ireo dia tena mamboly ary mamokatra Oviala amina taona maromaro. Eo amin'izay tontolo ny fampiroboroboana ny eny ambanivohitra ihany dia fantatr'izao fa dia voatendry isahana na hitarika ilay komite ombonana ho amin'ny fanatanterahana ny tetikasa fanohanana ny fampiroboroboana ny eny ambanivohitra na ny programme de soutien pour le développement rural PSDR. Ilay secrétaire général teo aloha teo anivon'ny ministera ny fambolena Andriamatoa Philibert Coutson izany andraikitra sahanina izany dia azo heverina fa tsy vaovao eo amin'izany olona satria manana takefa kokoa amin'ny fampiodinana sy ny fampanjariana izany tetikasa izany ny tenany, efa isan'ireo nanana raikitra rahateo arak'izay nosahan'ny teo aloha tamin'izay tontolo ny fampiroboroboana ny any ambanivohitra izay. Isan'ny andraikitra ity fandarana asa ho amin'ny fanohanana ny fampandrosoana ny ambanivohitra ity ny fanoritan'ireo lalana tokony izorana eo amin'ny fanatanterahana sy ny fampakatoavana ny tetikasa sy ireo asa izay tsy maintsy atrehina isataona amin'izany tetikasa izany, izany antsoina hoe programme misahana ny fanohanana ny fampandrosoana ny eny ambanivohitra izany. Eo amin'ny lafin'ny fampianarana kosa dia fantatra kehitriny fa dia nisy ny fampitombony ny fitondram-panjakana any Moscou any Rosia io ny isan'ireo tanora avatỳ amin'ny firenena afrikana andrato fianarana mahazo vatsim-pianarana amin'ny fitondram-panjakana sinoa ho an'ny malagasy manokana amin'ny taom-pianarana ho avy io 2022-2023 dia niakatra 20 ireo mpianatra malagasy nomeny ny fitondram-panjakana rosiana vatsim-pianarana andrato fahaiza mamampahalalana any amin'ireo sapam-pampianarana ambony any Rosia, ary dia ny Federation Rosia fanjakana mijoro any Moscou no miantoka izany rehetrarehetra izany. Ny 3 amin'ireo mpianatra nahazo vatsim-pianarana misa 20 ireo raha ny vaovao fantatra dia efa any an-toerana andro vitsivitsy lasa izay. Omaly no nanainga teto an-toerana kosa ny 10, ny ambony ireo kosa dia amin'ny volana Oktobra ho avy io no ananga ka hiazo any Moscou arenivohitry Rosia. Mbola ao anatin'izay tontolo ny fampianaran'izay ihany dia amin'ny volana Oktobra itsidika io
maromarina koa ny fahadimika hatramin'ny fahafito volana oktobra no hotanterahana eny amin'ny ikianja mitafina koron-drano ny andiny fahavalo amin'ilay etsika antsony hoe madajeune izay isariana sy anorona lalana ny mpianatra andranto fianarana eny amin'ny tontolon'ny fampianarana ambony eny amin'ny oniversite izany. Izany etsika izany dia ahafahana mihevitra an'ireo sy mampafantatra an'ireo sehampampianarana ambony hatramin'ny efapolo na izany miakina amin'ny fanjakana na ny tsy miakina amin'ny fanjakana, ary dia misy lalam-piofanana anjatony zany hoe filiera no ho fantatra amin'izany etsika izany, ka anasany izy ireo manokana zareo ny vomatajeune zany anasany izy ireo manokana ireo tanora vao nahazo ny maripaizan'ny bakalorea farany teo ny andray anjara sy ifanakalo hevitra ary hotolorana ny antsony hoe torolalana sy ny toromarika ho amin'izay ho fiatrehny rahampitso eo amin'izay lafiny fampianarana ambon'izay. Ny vinavina ny zareo anivon'ny madajeune dia anoany amin'ny ray alilany ireo mpianatra ho avy amin'ity etsika ny fahadimika hatramin'ny fahafito ny volana oktobra etsy amin'ny kianja mitafina koron-drano ity izany. Eo amin'ny tontolo momba ny rarahan'ny fiarakodia kosa dia isan'ny lafinjavatra iankinan'ny fanarenana ny sehatry ny famarotana fiara vaovao ny etsika antsoina hoe salon de l'auto. Taterahana isaky ny roa taona izy io ka ny amin'ity taona raika ambin'ny folo sy roa arivo ity dia ny fahaenina ka hatramin'ny fahasivin'ny volana oktobra no anatotosana izany eny amin'ilay fohibe fandraisana fivoriana iraisam-pieneniny vato na ny centre de conférence international izany. Tsy azo lavina hoe ireo mpivarotra fiara antsoina hoe concessionnaire zany fa nandalo fotoatsarotra tokoa ity sehatry ny fivarotana fiara ity nanomboka tamin'ny taona sivy ambiroa arivo raha toa ka fiara vaovao misy hatramin'ny dimy arivo eo matsy no lafi nandritra ny taona valo ambiroa arivo ohatra dia niena hatrany amin'ny roa arivo zany tamin'ny taona sivy ambiroa arivo. Tsy mbola tafarina tanteraka zany ny taona folo ambiroa arivo ary efa somary nahazo aina kely hatramin'ny volana jolay taona raika ambin'ny folo ambiroa arivo teo. Mitondra fanazavana momba izany ny filoha-pitarika izany sehatra eo anivon'ny fikarakarana ity etsika ity izany. Ny Société Talma mpanohana ofisialy ny salon de l'auto amin'ity taona raika ambin'ny folo sy roa arivo ity a en partenariat miaraka amin'ny Société Tagipé izay tsinona fa société miara-miasa aminay a amin'ny filokalizena ny tomobila Talma. Ny Société Tagipé izay efa nazavaintsika teo ihany fa société ana géolocalisation ana voiture zany raha ohatra hoe tiana ho fantatra hoe aiza ny tomobila amin'ny fotoana inona ohatra ny ahoana ny afainganam-pandehany a dia misy carte SIM izay no installena ao anatin'ilay tomobila dia iny ahafahantsika anazy a mahita sy miretrace an'ilay izy. Efa hiadopte maromaro efa misy client potentiel maromaro no efa hiaraiasa amin'ity tonty amin'ny Tagipé grasa moa zany ny experience izay hita tamin'ny alalan'ny nanaovana lista amin'ny tomobila Talma izay hita fa tena mahomby dia mahomby tokoa satria a n'importe quel moment a n'importe quelle heure dia hitantsika hoe aizany mandeha io tomobila io a ohatrany ahoana ny afainganam-pandehany etsetra etsetra. Ampafantarinay bebe kokoa ilay izy a indrindra indrindra fa ho aseho anay mivantana hoe ohatrany ahoana ny fijerena anazy a sy ohatrany ahoana ny fampiasana azy a amin'ny fotoana inona sy amin'ny inona ny tokony ampiasana azy a ny tombontsoa rehetrarehetra azo avy aminy. Eny, vaovao momba ny tontolon'ny fandrarana fiarakodia iny, ino no amaranantsika ny fotoanany vaovao amin'izao takariva izao. Mankasitraka sy mankatelona anao nanaraka hatramin'ny faran'ny fotoanany fampalalam-baovao ary ifanomezana fotoanao anao indray raha mpitso maraina amin'ny fitro rasy fahefany eto amin'ny onjam-peon'ny vivara teo. Mankatelona mankasitraka mandrapitafa, tompo kilasy tompo avy.